Ny arabo tompoko lasy tompoko vavy tonga soa ihany koa ato anatin'ny fampalalam-baovao ny fahita lavitra TV Plus Madagasikara manasanao anaraka izany hatramin'ny faratry miaraka manolotra ny fampalalam-baovao amiko eto amin'ity androany ity grasia andresy toerana miarabanao miarabanao ro miarimanana miarabantsika ny tokantrano ihany koa manaraka ny fampalalam-baovao amin'izao alina izao. Omenao novetra anara ny tapany voalohany amin'ny lohateny mbaovao ho mafimafy ny rotsakorona sy ny rivotra entiny rivotoza gamanina any amin'ny faritra avaratra atsinanana sy avaratra ndrefa ny Madagasikara araka ny tatitra voarainy teo anivo ny BNGRC atahorana hitondra takaitra mafy ho an'ny tanàna tahaka ny Maroantsitra, Antalahary, Sambava. Ity rivotoza ity no ny abetsahan'ny orana entiny sy ny rivotra. Tamin'ny telora tolakandro teo dia tany amin'ny 30 kilometatra avaratra atsinanana ny Roimara no nisy ny foibeny gamanina. Forte tempête tropicale ny sokajy misy azy miakatra 80 km isan'ora ny rivotra hoentiny izay arahana tafiotra mahatratra hatrany amin'ny 50 km isan'ora. Aza kosika dia hiditra amin'ny tapany faharoa amin'ny lohateny vaovao. Tsy mendrika amin'ny mahafilohan'ny antrim-panjakana Zintsoa ny fihetsika sy ny fiteny filohan'ny antenimieram-pirenena Kristina Razanamasoa ho ny filohan'ny antenimierandolona ny jeneraly Ravalomanana Richard. Tonga eto Madagasikara ny kafina ny Confédération Africaine ny baolina kitra anao tombona ny kianja ny bare ao Mahamasina mialohan'ny amoana ny fankatoavana ny kianja ho ny loharanom-baovao maropototra akaiky ny raharaha. Vaovao mahakasika ny rivodoja avy hatrany no anomboantsika ny fampalalam-baovao. Ho mafimafy ny rotsakorana sy ny rivotra entin'ny rivodoja gamanina any amin'ny faritra avaratra atsinanana sy avaratra ndrefa ny Madagasikara araka ny tatitra voarainy teo anivon'ny BNGRC. Atahorana hitondra takaitra mafy ho an'ny tanàna tahaka ny Maroantsitra, Antalahary, Sambava. Ity rivotoza ity noho ny abetsahan'ny orana entiny sy ny rivotra nanamafy ny fanentanana noho izany BNGRC ary ny taona ireo mponina rehetra hiala amin'ny faritra iva sy ny mety ratsy trano mba hiala amin'ny tondra-drano sy ny fahasimban'ny foto-drafitrasa. Sibelandry Mazava no mitatitra antsika ny andinindinin'izay. Any amin'ny 50 kilometatra avaratra atsinanan'ny Roimara no misy an'ny gamanina ary atahorana ity rivodoza ity satria hipaka any amin'ny faritra Savara Ampitso. Nanao antsoavy faran'izay aingana teo anivon'ny BNGRC amin'ny fanentanana ireo mponina ao Maroantsetra mba hiala tsy misy atakandro ireo any amin'ny faritra iva noho ny mety sy ny tondran-drano vokatry ny rotsakorana be loatra. Ho an'ireo mponina ny Sambava kosa, ny rivotra be no atahorana ka tao amin'ireo olona izay anaty trano somary simba mba hiala amin'izany. Maroantsetra sy ny manodidina sy ny any Antalahy ny tena atahorana dia ny rotsakorana, izany hoe ny mety ny isihan'ny ranobe na antsointsika amin'ny teny frantsay hoe inondation. Midika zany fa amin'izao ora itenenantsika zao dia manainga ny efa nomena moa mifandray tsy tapaka amin'ny eto amin'ny niveau national ny manam-pahefana any amin'ireny toerana ireny a nomena ny toromarika rehetra ary aokatsika anaramaso ianareo ny comité GRC na eo anivon'ny district zany a na eo anivon'ny faritra na any anivon'ny commune satria manana comité tsika zay ao anatin'ny structure tsika zany a efa nomena ny instruction rehetrarehetra ianareo ireo ka aoka anaraka antsakany sy andavany. Dieny zao nareo dia efa miomana ny amindrana ny olona dieny mbola tsy tonga izany rotsakorana izany mba tsy ho tampoka amintsika. Sambava indray no atahorana dia ny rivotra aherihery ny rivotra dia etokoa dia manentana sahady a zay hita fa mety ratsiratsy ny trano misy azy dia efa tokony manatona anareo ny manam-pahefana eo an-toerana na ny maire zany a na ny chef district zany a na ny prefet sy ny gouverlora mba miala avy hatrany amin'ireny trano ireny. Isy ny fivoriana ny arahana tamin'ny mpiara-miombonany ka dieny androany andinina ny fomba hiatrehany ity loza ity efa ao anatin'ny tondran-drano ihany koa ny amin'ny faritra atsinanana amin'izao.
Fa miato ny fivezivezena an-dranomasina eo anelanelan'ny Soneran'ny Vongo sy Sainte Marie noho ny fiforonana ny rivo-doza gamanina ao avaratra atsinanan'i Madagasikara hoy ny antombon-draharaha misahana ny fitaterana an-dranomamy sy an-dranomasina androany. Miteraka fikorotanana an-dranomasina sy amin'ny sisin-dranomasina ny rivo-doza noraisin'ny fanapaha-kevitra hiarovana ny ainy tompon'ny sambo sy ny mpandeha miantso ny tompon-tsambo sy ny mpandeha hijery mialoha ny toetr'andro amin'ny faritra voakasiky ny rivo-doza sy hamantatra ny fahazahoan-dalana hivezivezy an-dranomasina sy an-dranomamy ihany koa ny APMF ho fisorohana ny loza fitiavana donia eo amin'ny sarin'ny ivrasata. Fotoana mahabetsaka ireo mpitsangatsangana an-dranomasina sy an-dranomamy, ny fotoam-piatoan'ny paka, lava ihany koa ny fotoana, tsy asana sy tsy anarana ho an'ny fankalazana ny paka 2020, mifanesy amin'ny 25 martsa andro tsy fiasana fandraisan-karama ny faran'ny herinandron'ny paka, mifanotso amin'izao ankatoky ny fankalazana ny paka izany koa nefa ny fiforonana ny andro ratsy ao avaratra atsinanan'i Madagasikara, mampiatoana ny fifamezivezena an-dranomasina ho an'ny faritra sasany eto Madagasikara hoy ny APMF na ny antokon-draharaha misahana amin'ny fitaterana an-dranomamy sy an-dranomasina ny maraina teo. Amin'izao vanim-potoanan'ny rivo-doza izao izany dia efa misy fepetra manokana arakaraka ny toerana. Izany hoe izany io dia miankina amin'ny hoe aiza ho aiza ny rivo-doza par rapport amin'ilay toerana izany. Raha mijery izany tsika izao ohatra hoe faritra Soneran'ny Vongo Sainte Marie izany dia efa mitsahatra ny fifamoivoizana an-dranomasina eo amin'ny toerana io. Mandra-patonga ny fialan'ny rivo-doza izany. Ao anatin'izay izany dia tsisy mahazo amin'ny vizivizy io satria izany a ho fiarovana ny haitsika izany. Mety a toy hatrany amin'ny 2 avril izany io a interdiction de sortie en mer io a raha ny faritra izany a analan-jirofo manokana no tenenina en particulier izany entre ny Soneran'ny Vongo sy Sainte Marie. Ankoatran'izay kosa nefa izany dia mandeha toy ny isan'andro izany ny resaka hoe fivezivezen'ny sambo mpitondra entana sy ireo ilay mpitatitra olona. Saingy kosa mazava ho azy fa tsy maintsy hamafy izany ny fanaramaso eo am-piaingana. Eo amin'ny sehatry ny ataontsika hoe ny ranomasina izany dia ilazana ny besiny maro fa mila izany fitandremana manokana amin'ity taona ity. Ny voalohany indrindra dia efa iarahantsika mahalala izany fa misy ny rivo-doza izay miforona izany ao amin'ny faritra avaratra atsinanan'i Madagasikara ka isy fetraikany amin'ny ranomasina sy ny moron-dranomasina ary ny faritra manomboka hatrany atsiranana ka hatrany Taolagnaro izany mandritra ny fotoana io a ka noho izany dia tena mila fitandremana tanteraka izany a ny ataoko hoe fivezivezena manamorona ny ranomasina. Tsy mijanona amin'ny fanaraha-maso ny fivezivezena an-dranomasina ihany ny APMF amin'izao vanim-potoana ny fetin'ny paka izao. Irotsaka ny sehatra eny an-dranomamy izay toerana be mpisafidy hanaovana fitsangatsangana ihany koa ny APMF hoy ny fanazavana. Ho an'ny taona 2020, olona telo no indray maty an-dranomamy tao Andrakibo. Ho an'ny lafin'ny ranomamy manokana dia misy izany ny fanaraha-maso manokana sy ny fanampiana antsika eo amin'ny sehatry ny kanaly de Pangalana iray a fa eo ihany koa raha ho an'ny etỳ afovoantany dia misy ny hetsika efa fatao isan-taona any Amantasoa, Andrakibo, Tsirabe sy Ampefy izany. Ka ho tazanareo eny a ny mpiara-miasa eto anivon'ny APMF izay miaraka amin'ny marim-pamantarana manokana isava izany a andro le ataontsika hoe taratasin-tsambo hijery ihany koa ny fanarahantsika ny fanarahan-dalàna eo amin'ny fampiasana ny salotraina ary a ho an'izay a manana olana eo amin'ny resaka salotraina izany dia hitondra ny APMF izany andro salotraina azo indramina. Tazana itohizany tanjona tsy misy enina foy amin'izao fankalazana ny fetin'ny paka izao hoy ny APMF. Eo amin'ny lafin'ny politika kosa indray tsy mendrika amin'ny mahafolohan'ny androm-panjakana azy intsony ny fihetsika sy ny fiteniny filohan'ny antenimieram-pirenena Kristina Razanamasoa, ny filohan'ny antenimieran-dolona ny jeneraly Ravalomanana Richard.
Nu ni fitiava tena sy ny fitiavana bonina hetra no antony nanaovany iny fanambarana iny ho iatrany filohan'ny antenimierandolona tsy tokony amin'ny taona ny Kristina Razanamandrosoa intsony no anao fanambarana manakorotana firenena ho izy mbola nanamafy ihany koa ny solombavambahoaka mila vonjy Filobert fa tokony isy ny fanadiadiana lany eo anivon'ny antenimierampirenena amin'izao fiafaran'ny taom-piasana izao mba ahafantarana ny fitantarana tsy naomby ny trangana andritra ny dimy taona Zorabarizona. Miezaka ny manakorotana eto amin'ny firenena foana ny filohan'ny antenimierampirenena indrindra fa milohan'ny fifidianana tahaka izao tsy ampiemotra ny fitondram-panjakana amin'ny fanatanterana ny fifidianana solombavambahoaka ny fanambarana ny filohan'ny antenimierampirenena Kristina Razanamahasoa. Tsy tokony ho amin'ny taonany intsony no manao fihetsika sy fiteny mahamenatra tahaka ny ataony ny farany anandro teo hoy ny filohan'ny antenimierandolony ny jeneraly Ravalomanana Richard. Tsy tokony ho tonga amin'izany fisainana ambany zany, za tena akaiky hoe ambany zany fisainana zany ary manahirana mihitsy no miteny hoe misy olona ve mba olon-dehibe ihany le zany fisainana hoe andao amatetezamihitsy na notonanao aza ve mbola filohan'ny fanjakana ihany. Tsy azoko zany aloha tena tsy azoko hoe mbola misy olona hoe maninona moa raha mba hoe mipetraka maha izy anao amin'izay ianao ary olona tao anatin'ny fanjakana ianao ary no politika nanohana fanjakana tao hatramin'izay fa 5 ambin'ny folo taona ianao tao foana de zao ianao vao hoe andeha anangana tetezamita anao iny na sehatra sepetra fa dia anaiky an'izany manofo zany le olona noho ny fitiavatena noho ny fitiavam-boninahitra. Mbola nanamafainkio ny solombavambahoaka mila vonjy Filobert avy amin'ny UPAR fa efa nangataka amin'ny tokony anaovana fanadiadiana eo anivon'ny antenimierampirenena ny solombavambahoaka saingy tsy tanteraka izany nandritra ny 5 taona ny tantanany Kristina Razanamahasoa. Mbola mitaky fanadiadiana eo anivon'ny antenimierampirenena hatrany ny solombavambahoaka mila vonjy Filobert noho tsy fahombiazan'ny fitantanana na dia efa ho tapitra azy ny taom-piasany ny solombavambahoaka. Tamin'izay mandato na solombavambahoaka ahy ao anatin'ny antenimierampirenena io faingo zay a de ty mandaza ny tantany ny Razanamahasoa Kristina tia no nahitako fitantanany faran'izay tsy mahomby ho anay solombavambahoaka ka eto aho amin'izao famaranana ny mandaza ao a ny fihetsika hoatra ny reny dia heverinay fa tsy mety ka angatahanay zany a ny hisian'ny inspecteur général de l'état ao amin'ny antenimierampirenena mba hijerena hoe ny olona mitsikera sy ny teny ve tsara fitantanana satria zay angamba ny voalaza hoe ry rahavavy esory aloha ny sombikazo eny amin'ny masonao a vao mieritreritra hanala ny sombikazo eny amin'ny rahalahinao ka mangataka izahay a manao atsoavo mitaky amin'ny filoham-pirenena ny hisian' zany inspecteur général de l'état zany a ao amin'io antenimierampirenena io a fa tena misy fitantanana faran'izay tsy mety ary mahamenatra ny mpitantana anay a ny zava-misy ao anatin'izany. Tsy misy afa-tsy ny firosoana amin'ny fifidianana solombavambahoaka ihany no manaraka ny lalam-panorenana noho ny fahataperan'ny taom-piasany ny mpikambana ao amin'ny antenimierampirenena ho iatrany ny fanehokevitry ny mpanao politika. Afa eo amin'izay vaovao zay hatrany sy fantatra amin'izao fa voapitraka eny amin'ny fitsarana avy momba ny lalam-panorenana ny afangatahana ny tsy asombam-bahoaka intsony ny Kristina Razanamahasoa raha ny hita ao amin'ny pejin'ny HCC ny filohan'ny vondrona parlementaira IRD Velotsara Paul Bera no nametraka izay fitoriana izay hataoriny ny fanambarana manankena mafy ny fitondrana nataon'ny Kristina Razanamahasoa ny sabotsy lasa teo. Toy sikatra ny fampalalam-baovao tonga eto Madagasikara ny kafina ny confederasiona afrikana ny baolina kitra no tombana ny kianja ny bare ao Mahamasina mialohan'ny amoana ny fankatoavana ny kianja ho ny loharanom-baovao maropototra akaiky ny raharaha. Anisan'ny fananomezan'ny kafy toromarika ny fanamafisana lafin'ny filaminana iny nivo ny kianja nametrahana vavady mitokana ho an'ny mpanao gazety ary ny fikojana ny bozaka nataon'ny Madagasikara itsikilany izay ihany koa efa nirosoana ihany koa ny tolotrasa anendrena ireo vondry ny mpitantana andray an-tanana ny fitantanana ny kianja ny bare ho iatrany ny fanazavana fitiavana donia ivarasata. Fankatoavana vonjimaika no azon'ny kianja bare hatramin'ny fotoana ny sokafany sy nampiasaina azy. Miroso amin'ny dingana amin'ny fahazonan'ny fankatoavana tanteraka ny kianja i Madagasikara amin'izao fotoana izao.
Tunge tom tsika na numkandro anerita ni totuira na tamni timi aprile fata mropul suari vizau ni pikamba ni onifunkaf na ni konfederasyon na afrikan na npulla kit. Msulti na nfifan kaf amni fanmeza na nfakato avanan kianz wen fanazavan. Anatantira katumpa nizreu arnuval nu azu na nfakato avanaveu. Ni lafon fituwa na nfandria paleman yu anifun kianz antena na novan ni kaf fanamaria na tewalu. Anisan zan ni faptupuna isan vavadia faana mamoka ingana ni pjireu a kianz, ramis luz. Yewe ankiun famitana futdaftaza faana manisan pjire, antzuna we turnike, tanzuna ni amatarana nisan pjire sa faana mfe nisan pjire, ifanara kamnea pien kianz. Nanovana faana mariana yankiun ya anmezana vavad ftira namtukan, huan mpano gazeti, halafo faefatan fiku zanan buza kato madagaskar, taurini lalawara pralai nomal, Mruza mfikuchana mazata nbuza kisiki. Gizekilani, ifanirusuna yankyun tultrasa nirindu vundu mputantan. Andrayatana na nfitatana na nkianza paria, huyatana nfana zavan. Mutapani flankiftini ministra vapeta kanyuruna sairaita tana nkianza paria. Ifanadini tultrasa ufandraisa na ntale general, ntale tekniki, ntale msana nvul, ntale msana nferamias. Umatiani, haruava kapitipula nkianza. Rantanzu na mzofametana rafpitatana na manuka na izao. Tsimanaiky ny fanafoanana ny fampiasana ny karta biometrika amin'ny fandoavana ny abatsena ny fikambanan'ny mpivarotra eto Antananarivo renivohitra. Ny fandoavana ny abatsena amin'ny alalan'ny karta biometrika ihany no mangaraj ary afahana mahazo antoka fa tonga eny amin'ny kitapom-bolan'ny komuna ny abatsena alohan'ireo mpivarotra hoy ireo fikambanan'ny mpivarotra eto Antananarivo renivohitra rehefa nitokona teny Isotry androany. Ny karta biometrika ihany koa no fitaovana afahana miady amin'ny kolikoly tsy azo antoka ary ahitana kolikoly ny fampiasana ny tike izay antony tsy anekan'ireo fikambanan'ny mpivarotra ireo ny iverenana amin'ny fampiasana izany indray. Sandatra Altinoriniana mitondra ny fanazavana. Misavoritaka ireo mpivarotra eto Antananarivo renivohitra rehefa nisy nampilaza ny fiverenana amin'ny fampiasana tike tsotra amin'ny fandoavana ny abatsena efa ho herinandro izay. Tsy fantatra mazava ny antony iverenana amin'izany ary tsy misy degré na arrêté manafoana ny fampiasana ny karta biometrika hatreto. Ny karta biometrika ihany no afahana mahazo antoka fa ho tonga anatin'ny kitapom-bolan'ny komuna ny abatsena alohan'ireo mpivarotra hoy ireo fikambanan'ny mpivarotra eto Antananarivo renivohitra izay ihany koa no fitaovana mangarahara ahafahana miady amin'ny kolikoly manoloana ny fandoavana ny abatsena fa sy ny tike hoy ny fitarainany solotenan'ireo mpivarotra eto Antananarivo renivohitra faritra Analamanga rehefa nitokona teny Isotry ny 26 mars. Ao anatin'ny kaporaraka izay teo aloha dia niditra ao anatin'ny ara-dalàna. Noho izany tsy ekenay izany ny fanafoanana le karta digitalisation fa iny aminay no ara-dalàna, ara-panjakana ary mangarahara tanteraka. Izay ny anankiray. Faharoa, iny no inonay mpivarotra fa ny vola rehetrarehetra izay alohanay dia tonga 100% any amin'ny kitapom-bolan'ny komuna. Fahatelo sady ny ngeza indrindra dia iny ny fitaovana anankiray hoentina iedivana amin'ny ataontsika hoe kolikoly. Noho izany a tsy ekenay a ny fanafoanana ny karta digitalisation ka ny anay dia tsotra ihany hoe aleo izay a andoa vola amin'ny alalan'ny karta fa iny ny tena azonay anto ary ny tsy manana karta kosa dia mandoa vola amin'ny alalan'ny tike. Izay ihany ny fantatray. Ka raha nisy ny fiovana tompoko a dia mangataka izahay mba havoriana indray mandeha izahay dia manao indray ny adihevitra. Matsiaro mikorontana ireo mpivarotra satria tsy fantatra mazava ilay tena ho ampiasaina amin'ny fandoavana ny abatsena. Nisy ny degré sy arrêté tamin'ny firosoana amin'ny fampiasana karta biometrika. Mangataka ny siny izany ihany koa ireo mpivarotra raha toa ka hofoanana indray ny fampiasana izany fa hiverina amin'ny fampiasana tike. Arrêté sy degré no nanorenana izany nanamboarana an'io karta digitalisation io dia izay koa efa nanao convention tamin'ny ben'ny tanàna Antananarivo amin'ny fomba fandoavana tike sy ny fitantanana an-tsena amin'ny alalan'ny fikambanana dia nagaganay nefa tamin'ny herinandro izany a tonga dia hoe verbal fotsiny izany ny tonga isaky ny tsena hoe mijanona daholy a ny karta biometria manomboka androany a fa tike taki
fila indray a le ticket izany. Ao mba hisy décret sy arrêté a nanovana le SMZD ho ara-dalàna dia mba décret sy arrêté ihany koa le amoanana an'izy hoe iverenana an'izy amin'ny ticket. Tsy nisy anefa izany zavatra rehetra rehetra izany. Nanamafy moa ireo mpivarotra ireo fa tsy manana olana amin'ny mpitondra fanjakana fa mangataka ny isian'ny filaminana sy fiaramiasa mangarahara. Fa fifandolona fiara vaventy telo no nitarika fahafatesan'olona iray atao anala miorika komuna Antsapanana distrika Brikaville Omaly tokony tamin'ny 1/4 ora sy sasany alina. Mpamily mpanampy iray no maty zadrandro vokatry ny fifandonany fiara vaventy Omaly alina nisy valana teo amin'ny lalam-pirenena faharoa ireo fiara vaventy nifandolona izay niteraka fitohanana mahatratra kilometatra maro teo amin'ny fiara Iazona Antananarivo sy Toamasina eny an-toerana moa Elizaherimanina nanatontosany fanadidiana. Mpamily mpanampy ny fiara vaventy Iazona Toamasina no maty tsitradrandro vokatry ny fifandonana teo amin'ny fiara vaventy roa afa ateo anelanelan'ny PK 220+500 anala miorika komuna Antsapanana distrika Brikaville Omaly tokony tamin'ny 1/4 ora sy sasany alina teo. Nangala sisiny nanamboatra fiara ity fiara vaventy voatona ity izay nisy ilay mpamily mpanampy maty ity ka nirofo ny fiara vaventy hafa avy any ambony ka nirorana anaty antsana nylohan'ilay fiara vaventy. Ny remorika n'ity fiara vaventy voatona ity kosa no nandona ny fiara vaventy fahatelo raha ny fanazavana. Zahay ampanina teto zahay nijanona côté droite dia tamin'ny 1/4 sasany halina dia rehefa tafijanona teto zahay dia nametraka panneau zahay tary ambony tary dia efa 30 minitra zahay nijanona teo nanamboatra teo dia rehefa faty 30 minitra zahay dia efa le chauffeur moa izany nanao autostop foana izy, nanao polisy izy, nandefa an'le priorité avy aty ambany aty foana izy. Dia zahay rehefa nijanona amin'izay zahay dia nisy le tomobile avy afarany iny nalefanay daholo aloha dia tojo amin'le actros mavomavo faran'le mifankahitra parallèle amin'ny tomobilinay ao amin'izay. Zahay rehefa nalefa iny dia najanona le supplementaire national sy misy camion semi zay farany ao teo amin'izay le natonga le accident izy mafy be fidininy avy any efa nisy supplementaire sy camion reo raha fa frotifroty ny avy alohany dia izy fafakaiky eo amin'ny 10 metre 20 metre nitsatongavany doforany aminay anaovan'ny fasafasy aminay ao amin'izay teo amin'izay moa za tamin'ny devant teo zaho dia zany nandeha misaoty aho. De rehefa tafisaoty aho dia mbola miantso an'le chauffeura koa ny chauffeur andaotsika hitsoaka. Izy moa izany efa tsy afaka atao tsony satria izy somary fa lavidavitra ihany izy tamin'le blancard iny dia niezaka ihany izy niala fa vatany izany fa tafiala fa le lohany voafrotte kelyn'le remorque iny dia le lohany tonga dia tratra izy. Marina fa simenitra ny entana noentin'ity fiara vaventy na vandoza ity tsy nivoaka ny fiarany mihitsy moa ity mpamily na vandoza ity raha tsy nymaraina natongava mpitandro ny filaminana teo na nambaran'ny mpanaramaso tsy nanaiky ihany koa ny akan'ny mpitandro ny filaminana ny taratasy ny fiarany tenany tamin'ny fotoana ny takian'izany. Nanazava ny tenany fa nisy olana ny firain'ny fiarany ka nitarika amin'izao lozam-pifamovozana izao. Tapaka tanteraka moa ny lalam-pirenena faharoa mampitoena Antananarivo sy Toamasina nanomboka Omaly alina nitranganiny loza hatramin'ny fotoana nanoratana izao vaovao izao izay niteraka fitohanan'ny fiara mahatratra kilometatra maro. Manasantsika kosa izao anaraka ny resabe. Pejin'ny Timy mampafantatra nitrangana lozam-pifamovozana indray ny rain 2 ka tapaka. Kamion lehibe roa nifandona tamin'ny 1/4 ora sasany alina ka olona rai no namony ainy 7 kilometatra tsy hiditra Antsapanana avy any Toamasina. Ny vondrona vaovao malaza eto toerana sy any ivelany androany mampafantatra izao ny sary azonay grave RN2 tsisy tapaka frein izany hoy ZP fa mety nandeha mafy dia nipotra ny ray dia samy tsisy refleksa tsony. Nampalahelo ilay maty migidy izy dia voavoaka n'ilay kamion ray hafa grave atreo aloha fa efa misitona omeko vaovao eo ihany nareo. Ny vondrona vaovao malaza eto toerana sy any ivelany androany mampafantatra urgent hafatra maika avy amin'ny zandary marina manao olo jiaby amin'ny toerana tsy azo antoka na ny faritra iva
dia angaviana samy amonjy amin'ireto toerana manarak'ireto arak'izay hitanao akaiky anao ao amin'ny trano tokon'olona na amin'ny commune Sambava Centre, ao amin'ny gymnase amin'ny stady Ambodisatrana, EPP Sambava Centre, EPP Antanifotsiny ary tany isika rehetra mba samy fanometanana miaraka mamonjy izay olona hitantsika mila fanampiny. Ny any ambanivohitra efa misy lamy manapetraka miaraka amin'ireo ben'ny tanàna. Raha misy ny manahirana ilana vonjy, atsoy hatrany ny zandarimaria amin'ny laharany fanomenantsika tato ihany. Kominina Ivato Madagasikara mampiseho anatin'ny pejiny EPP Ivato Tanàna, notokanana ny fotodrafitrasa maromaro, notokana ny ben'ny tanàna Penjirandrianarisoa androany ny efitrano sekoly vaovao. Notokana ny ben'ny tanàna Penjirandrianarisoa androany ny efitrano sekoly vaovao, to amin'ny EPP Ivato Tanàna, miaraka amin'ny tabilio vaovao 5 isa. Niavaka ny tabilio satria vita tamin'ny plastika izy ireo. Plastika izay azo avy amin'ny akora samihafa nampiasain'ireo kompanim-pitaterana nabakabaka sivy, mpiara-miasa amin'ny ravinala aeroportra sy ny Sofitrans. Ireo no nangonin'ny tetikasa saka navadika ho tabilio mafy sy mateza hatramin'ny 10 taona. Tsy vitan'izay fa novozin'ny Rotary Internationale hivandriko ny efitrano famakim-boky EPP Ivato Tanàna ary nampiny boky vaovao. Vita koa ny fatsakan-drano vaovao sy ny simbendrano nampiany fitiovana. Tsy mitsahatra misaotra ireo mpiara-miombina antoka maro ny heben'ny tanàna. Nanentana ny mpianatra atelo amin'ny 20,000 koa izy ho tia fahadiovana sy tsy handoto ary mba hikajoko ny zava-bita. Ny pejy vaovao 24 resety mampafantatra. Teny amin'ny faritra mbo Manarina teny no nahitana ity operasion alika ity androany. Mosamborona avokoa ireo alika hitany renireny teny amin'ny manodidina. Ny pejy ny harira fanoharana mampafantatra, ny brosy komity vaovao, taom-piasana 24/7, 5/7, fiangonana malagasy kristianina, Washington DC, voninahitr'Andriamanitra rery ihany. Ny pejy manjafoana mampafantatra feno raika amin'ny 20 taona anio ireo kivoazinina, mpanakanto malaza eran-tany, inona ny iran'ireo kivoazinina tena tianao? Ny vondrona vaovao malaza eto an-toerana sy any ivelany androandry mampafantatra ny rodana tanteraka ny ampahan'ny Francis Scott Cambridge any Baltimore, États-Unis any androany vao mangiran-dratsy ary tany an-toerana amin'ny 8 maraina teto amintsika. Sambo mpitatitr'entana iray no nandonina ny tongony tetitetezana lehibe ity. Olona sy fiara maro no mbola nifamezivezy teo, ka misy no mbola karohina anatin'ny rano. Fa anoana amin'ny fanatanterahana ny fividianana solombavam-bahoaka eto Madagasikara, ny komity mitantana ny kitapom-bola iraisana hamatsinana ny fanatanterahana fividianana eto Madagasikara ary nambaran'ireo mpikambana anatin'ny tetikasa RPDM androany. Tapaka nandritra ny fionana fanitetikasa RPDM izay misy ny fianakaviam-be iraisam-pirenena no hiantoka ny fanotana ny vatokana ny bulletin unique sy ny taratasy fitanana soratra na ny procès verbaux izay ho atao any Afrika Atsimo. Andraikitry ny seny kosa no miantoka ny fanterana azy ireo avy any Afrika Atsimo ankaty Madagasikara anisy androany. Ny fionan'ny komity mitantana ny kitapom-bola iraisana anamafisana ny zotra mpifidianana demokratika eto Madagasikara sy ny seny hianitra Ralalarisoa no mitatitra ny vaovao. No tanterahana tao amin'ny seny alarobia androany 26 Martsa 2024, ny fivoriana faharoa ny komity mpitantana ny kitapom-bola iraisana anoharana ny fividianana na ny basket fond ny ompana tamin'ny fanaovana tombana sy ny tatitry ny asa vita nandritra ny fividianana filoham-pirenena farany teo sy ny toana hoentina nampiana amin'ny fividianana solombahoaka ny fihaonana taorian'ny fivoriana tapaka fahandrayanjara amin'ny fanampinany seny ny tetikasa RPDM na ny tetikasa fanamafisana ny zotra mpifidianana ara-demokratika eto Madagasikara izay mitantana ny kitapom-bola iraisan'ny fianakaviam-be iraisam-pirenena io tafiditra anatin'ny fanampiana hoentin'ny fiantohana ny fanotana ny taratasy mpifidianana na ny imprimé sensible izay ahitana ny vatotokana sy ny taratasy firaketana an-tsoratra izay atao any Afrika Atsimo. Ny seny kosa no andraikitra ny fitaterana izany mianany Afrika Atsimo mankaty Madagasikara no resana ny dramy fiorinandroany ihany koa ny fandraisana anjaran'ireo firenena tsirairay mpikambana amin'ny tahirim-bola iombonana na ny basket fond hatramin'ny volana martsa 2028.
Iverena tsika ny vavao makasika ny mety ho toetry ny andro teo tamin'ny telora tolakandro no tany amin'ny 30 kilometatra avaratry ny atsinanana ny Voimara no misy ny foibeny gamana niakatra ho 50 kilometatra isanora ny rivotra miaraka aminy izay arahana tafiotra mahatratra 50 kilometatra isanora mikisaka miadana miatsinanana somary atsimo atsinanana izy ka mahafaka 30 kilometatra isanora aina ivoatra akaiky sy na ipaka morotsiraka savay gamana raha ampitso tolakandro na ny alina amin'ny tanjaka siklona tropikala horaintsika ihany koa ny fanazavana tamin'ny telora tolakandro teo dia tany amin'ny 30 kilometatra avaratra atsinanana ny Voimara no nisy ny foibeny gamana forte tempête tropicale ny sokajy misy azy niakatra ho 50 kilometatra isanora ny rivotra miaraka aminy izay arahina tafiotra mahatratra 50 kilometatra isanora mikisaka miadana miatsinanana somary atsimo atsinanana izy ka mahafaka 3 kilometatra isanora raha ny atotakevitra sy ny fironana farany dia ahina ivoatra akaiky na ipaka amin'ny morotsiraka isava igamanina raha mpitso tolakandro na ny alina amin'ny tanjaka cyclone tropical na cyclone tropical intense 50 hatramin'ny 50 kilometatra isanora ny rivotra hiaraka aminy ikorotana hatrany ny toetry ny andro any amin'ny tapany avaratra sy avaratra atsinananosy ary hitatra amin'ny faritra analanjorofo izany any oalina ahina ny tondradrano sy fiotsahan'ny tany sy lalana amin'ireo faritra marefo no ny rotsakorana ikija entiny mihoatra ny 80 milimetatra isaky ny 4 ory hatramin'ny alakamisy 20 marsa 4 ahina ihany koa ny fiakaran'ny ranomasina amin'ny morotsiraka isava manomboka raha pitso alarobia 7 marsa 4 filazana fampitandremana amin'ny loko mavo diana sava ary analanjorofo entanina ny mpampiasa ranomasina eo anelanelan'ny antsiranana sy manoro mba tsy andrika mandra-pahalasany loza tanteraka niangaviana ihany koa ny mampiasa ranomasina eo anelanelan'ny analalava sy antsiranana mba hitandrina mafy satria mety hikorotana ny toetry ny andro entanina ny rehetra mba hanaraka mandrakariva ny toromarika omeny mandra-pahefana isatokony eto isika hatrany fampalam-baovao tao amin'ny kommuna Tsarasotra ao amin'ny distrika Anambositra indray no nitsidihan'ny Liverason ny faran'ny herinandro teo ho fidinina solombavam-bahoaka ianao ary mila mijanona solombavam-bahoaka mandritry ny 5 taona fa sy misalotra andraikitra hafa ho ny mponinao Tsarasotra tokony hijerena ihany koa ny mikasika ny bokin'omby izay mampijaly ny mpiompy omby ao amin'ny distrika Anambositra ho ny vahoaka nahazo ny tsodrano tamin'ny ray aman-dreny amin'ny sanana andraikitra goavana eto amin'ny firenena na Liverason tsy hivadika amin'ny Liverason ny farimon'ny ben-tanàna mivondrona ao amin'ny kommuna 50 ao amin'ny distrika Anambositra Azorabaratsoa araka ny fanampanantenainy sy ny fanirian'ny vahoaka ao amin'ny distrika Anambositra dia tsy mijanona mitsidika ny kommuna rehetra ao amin'ny distrika Anambositra Liverason ny faran'ny herinandro teo marary ny mpiompiomby ao Ambositra ary mila ovaina ny lalàna kasika ny bokin'omby hoy ireo mpiompy mangataka ny Liverason ihany koa ny vahoaka mba hijanona ho solombavam-bahoaka satria hiaron'ny vahoaka ny tokony ataony fa tsy mitetika seza hafa indray rehefa tonga eo amin'io toerana io angatao vatany voatonga ao agnao samety ao amoronymania samety ao Ambositra mila lana ny paipolo sy io bokin'omby efatra io maty any mila omby ato amintsika rainao any tompony savika mampiakatra ny vidin'omby e laonana any mila omby ato amintsika fa niona magnana omby dia mitovy amin'iona mitolona taindelo any asaina ny tompony rehefa sahirana zava-dehibe ny tsodrano ary nahazo ny tsodrano avy amin'ny ray aman-dreny Liverason teto Tsarasotra mba hahavita ny adidy eto amin'ny firenena hosofona ranoagnao fa handeha amin'izany lalana irina agnaona ho tafita mitoerana mita hafa ho an'andriamanitra toy ny fanaony dia tsy mitondra tanapolo i Liverason ary mitondra voandalana ho an'ny vahoaka rehefa manao fitsidihana toy izao mitondra fitaovana ho an'ny mpanao fanatanjahantena ihany koa ary nilazany moliverina no valibabena karaha mipetaka tokoa ny fiaraha-miasa miaraka amin'ireo ben-tanànanao mainy sy matoky aho a fara-potosa ary tanteraka daholy a nyzavaka mety manahirana antsika aty ambany ravinkazo ty izay fa dia tokony apetaka amina amintsika vahoaka aty amin'ny ambany andrefana fa raha mbola misy ny ben-tanàna misy ireo atao hoe chef dokotary sy ny conseiller ireo a indrindra indrindra itsika ray aman-dreny aty ka misy ny tinitinika sy ny fipanakambozakevitra zay manandrify a izahay fizahana ny vahorana zay marary zay dia vonona tanteraka ny tegna fa
fitondra izany atao hoe hetaheta izany ary fiaby a fitondra ny tenina ro vahoaka any amivony atao hoe assemblea rehefa tonga ny fotoana an'izay zavatra zany. Betsaka ny lesoka hitany ben tanàna nandritra ny fitantanana teo aloha ary maniry ny arovan'ny liva rasonina azy ireo ny ben tanàna sy matoky azy ihany koa mba hamany olana ao ambositra. Eo amin'izay vaovao izay hatrany mangataka ny liva rasoana ilatsaka amin'ny fifidianana solombavahoaka ny farimbona ny ben tanàna misy 520 ao amin'ny distrikany ambositra iliva rasoana ihany nampivondrona ny ben tanàna rehetra ary nampandany tamin'ny salanisa ambony ny filoham-pirenena tamin'ny fifidianana farany teo ary mbola mpandany ny liva rasoana amin'ny salanisa ambony amin'ny fifidianana solombavahoaka. Iliva rasoana no mahalala any ambositra ary izy ihany no mahafantatra ny fampandrosoana ny ambositra ka ilaina ny farimbona ny ben tanàna izany hazora barjona anambarana ny farimbon'ny ben tanàna rehetra sy fidisiavahana ato amin'ny distrikan' ambositra dia raisy mivaky ka mbola miombokevitra ka manamafy ny fanolorana andraliva rasonina ho solombavam-bahoaka ny distrikan' ambositra satria izy rery ihany no nahay nampiraisy nampitambatra anay ben tanàna indrindra fa tamin'ny fampandaniana ny filoha Andriana Razoel. Sampanay hatrany ny fitiavany an'ny distrika sy ny fitiavany fiarahiasa amin'Andriamatoa filoha koa vonina irahina hatramin'ny farany izahay ho fampandaniana azy sahalany tamin'ny fampandaniana ny filoha ka nahazo ny salanisa ambony di ambony. Tongotra ambian-dakana itia ka samy potikoa sotra tompo. Totosan'ny fankatoavana ny drafy fampandrosoana sy ny fananganana ny rafitra ifotony fikaonandoa ho an'ny faritra Sava ny 20 sy ny 20 marsa 24 sy 20 natanterahina ny atrikasa fankatoavana tao Sambava notarian'ny governoran'ny faritra Seramil Teddy Gervé ny rafitra ifotony fikaonandoa na structure locale de concertation régionale izay rafitra natokana ho fakakevitra amin'ny famolavolana ireo tetikasa laharam-pahamehana amin'ny fampandrosoana fanelo Rabearivelo TV Plus Sambava. Nandrainjara tamin'ny atrikasa fankatoavana ny drafy fampandrosoana ny faritra Sava nitanterahana ny 20-20 mars 24 sy 20 teto Sambava ireo mpisehatra nanomboka avy amin'ny fokontany ny ben tanàna ary ny fiaramonim-pirenena rehetra teto amin'ny faritra Sava. Nandrainjara tamin'ny fanatanterahana ny atrikasa izay nitarihan'ny governoran'ny faritra Sava Seramila Teddy Gervé ihany koa ny solotena mpanjakana avy amin'ny distrika efatra. Tavatsangana ny rafitra ifotony fikaonandoa ho an'ny faritra na ny structure locale de concertation régionale CLCR izay rafitra natokana ho fakakevitra amin'ny famolavolana ireo tetikasa laharam-pahamehana fampandrosoana. Toromarika napetraka ministeran'ny fitsinjaram-pahefana sy ny fanajariana ny tany ho an'ny fondram-bahoaka hitsanjaram-pahefana rehetra manerana nosy moa ny fananganana ny RIFF. Zava-dehibe satria raha tsisy fitaovana ity miasa mety saritsahina fampizara io fa antena napetraka hitaniky izy ka tsisy manaradia anareo solotaina magnatrika eto ataoko sasatoana fo ka rehefa tonga eto nareo noho ny fitiavanareo ny faritrytsika mendrika aminareo ko atsika jiaby izay nankatoa fa isan-taona zany atsika tsy maintsy mamolavola programme de travail et de budget. Tantona ny ametrahana ny faritra Sava ho lasa faritra afaka miaina mpilaminana sy mampiasa vola ho amin'ny fananganana firenena miabo izay mifandraika amin'ny fanatanterana ny andro telo horena fitondrana ny filoha Andry Rajoelina dia ny fitsinjovana ny maha-olona fampiroboroboana ny famokarana sy ny indostria ary ny fametrahana ny fanjakana tsara tantana sy ny ady amin'ny kolikoly. Raha ireny tokoa no ataontsika hoe vita hakany amin'ny 50-70 isan-jato ny fampiarana azy miampy ireo tolokevitra vaovao zay vao narosony mpiara-mizaika jiaby ankoatra zay efa rafitra nomaniny sy ny volovolainy teo aloha regny de veriko fa hitondra fampandrosoana aty amin'ny kominina tsiraikaraiky io.
iverina eto Antananarivo kosa ilay tsika amin'ity vaovao ity fotodrafitrasa misy adimy no tsy maintsy sipanamboarana ao anatin'ny boriboritany fahatelo hoy ny delege ao an-toerana iantohan'ny fifamivizivizen'ny mponina avokoa izy ireo saingy noho ny fahasimbana dia mety hitera-doza anisan'ny nanaovana asa maika andetezana miampita ny lakandrano andriantany etsy amin'ny fokontany andranomahirakorondrandro olona manarivo ny isan'andro no ampiasa io fotodrafitrasa io izay mpianatra madinika no akamarony mamitenandre mololona omegarany avyzaona no mitatitra ny andindiny Efa fotoana maritra no nahitana fa simbany ity tetezana eto amin'ny fokontany andranomahery akorondrano ity efa misy ireo tsivalakazo no miala ary miteraka loza ho an'ny mpampiasa azy efa nisy mihitsy ireo olona nilatsaka tato anatin'ny lakandrano no efa simbany io miantoka ny fahafahampoana mivezivezana efa nitetezana na ireo mpianatra madinika na ireo mpiasa na ireo mponina dia samy mampiasa izany avokoa Raspe mitsy ny stalo dia matahotra ilatsaka nambany any amin'ny gokagoka be amin'ny hazo. Tena ilaina be mitsy izy amin'ny vidy zavatra na vita ety tsy dia mbola misy mpivarotra ety apita ety dia ilaina be manatonga indimy indray farafahakeliny no vesivesena. Akaiky ny tranonay a, tsy miodina lavitra be izay dia izay akaiky pompy. Matahotra na ny olo-dehibe ary mandalo tena matahotra. Misy lavaka be dia mihevitrevitra be ilay hazo amin'ny efa azon'ny izay faloha. Tafiditra anatin'ireo fotodrafitra sy ombonana tsy maintsy sy mpanamboarana ato anatin'ny boriboritany fahatelo ity tetezana eto andranomahery akorondrano ity ny ainga tamin'ny fanisana sy fitsiriana nataony teo anivon'ny boriboritany no nanasokajiana ireo masy maika ho atao. Ny boriboritany fahatelo a miisa eo amin'ny anakidimy eo izany ny tena fotodrafitrasa izay hoe anampiana analana ny fahasahirana ny vahoaka dia rapidy zao izay hitsofoka amin'ny fanamboarana ny tetezan'ny besarety indray. Mba tsy ho tompo toerana fa ho tompona andraikitra dia izay no andraisanay andraikitra avy hatrany a manandrifo ny tena amin'ny mahadelege ny boriboritany fahatelo. Nampandraisina andraikitra amin'ny fikojakojana sy fanaramaso ireo fotodrafitra sy ombonana ny eny anivon'ny fokontany mba hampateza izany raha ny fanazavana trany. Fa manambahiny ny fampalam-baovao amin'ny ity alina ity dia tsy iza fa nisy olo-tena avy eo amin'ny Canal Plus miarabanao. Miarabany Gracia dia miarabany Romy ihany koa sy miarabany koa ny mpanaraka ny vaovaon'ny TV Plus amin'ity takariva ity. Ny Canal Plus dia misy ny vaovao azo ambara ho an'ny mpanjifa manakaiky ihany koa ny fetin'ny pasika inona ny azo ambara inona ny azo fantaraina ho anareo. Izay indrindra ny manakaiky ny atao hoe fampitoana amin'ny pasika dia manana an'izay tolotra manokana izay ny Canal Plus amin'ity volana ity. Tombontsika amin'ny hoe mbola tsy mpanjifa ianao izany hoe anisan'ny mba te hiditra amin'izay hoe Canal Plus Madagasikara izay dia misy ny tolotra manokana enina ariary izay iraisan'ny potika Canal Plus rehetra amin'ity volana ity. Enina ariary dia efa mahazo tolotra telo be izao ianao anatin'izany ny fitaovana complet a mba hahafahantsika mahazo an'ny sary ohatra izao ato amin'ny TV Plus ihany koa manaraka amin'ny vaovao a ao ihany koa ny fametana an'izay fitaovana izay maimaim-poana ihany koa anatin'izay. Dia ny tolotra fahatelo dia ny boky évasion izany hoe efa mahazo sary ianao mandritra n'iray volana eo amin'ny dimampolo mahery eo izay chaîne ao anatin'izay évasion izay azonao maimaim-poana rehefa manjifa an'io enina ariary eo. Ny ankoatran'izay izay hoe paka moa izany efa misy ny fihenam-bidy izay enina ariary izay fa mampiavaka kely anay ao amin'ny botika analike izay endraka hitanay dia sady mahazo Canal Plus anao amin'izay enina ariary izay no sady ihany koa raha anisan'ireo dimy voalohany mampiditra an'izay Canal Plus izay ka raha ohatra hoe manomboka amin'ny larobia rapitso a ny lakamisy a ny soma dia ny sabotsy dia anisan'izay omenay mug na ihany koa t-shirt Canal Plus na ihany koa elo somary mbola anatin'ny fahavaratra kely antsika raha nanaraka ny meteo antsika to dia anisan'ny sao dia mba anisan'izay mahazo sady Canal Plus anao mahazo an'izay elo sy mug izay ianao. Somary gaga kely nareo tafiditra ny soma sivy ambin'ny folo marsy mazava ho azy mety gaga nareo hoe amin'io tsisy misokatra fa ho fanomezana ny fahafapo antsika mpanjifa dia hisokatra amin'ny botika Canal Plus Analakely ny tapakandro maraina izany hoe raha eritreritra pitra Canal Plus ianao dia afaka atao tsara mampiditra amin'io andro soma io na ihany koa efa mpanjifa ianao dia afaka manao reabonnement koa amin'io andro toy izay kely satria mbola mampiavaka kely izay hoe vaninandro mipasika sy izao dia misy tolotra miavaka ihany koa izay ley hoe ho an'ny voho mpanjifa fa ny mpanjifa ihany koa dia homena tolotra miavaka be amin'io sivy ambin'ny folo marsy io. Tsy ho teneniko eto izy satria surprise ley izy fa
afaka anteniko dia hoe tsara ihany koa manao abonnement fa izara chocolat izay ny zoma 29 sy ny 30 mba hahafahatsika miaina zany hoe pasika zany sady amin'io andro. Le zoma ty io ve tapakandro maraina ihany satria mety azakazaka ny olona ny 30 ihany ko atreo ihany zany le tolotra ny tapitra ny 30 ny volana mars zany araka le voalazanao teo. Aha, ny somalony zany dia ataontsika hoe tapakandro maraina ihany satria mba ny hariva koa mba miaraka amin'ny ankohona sy ny fianakaviana zay ny zoma fa ny tolotra dia mitohy foana hatramin'ny raika amin'ny 30 mars zany hoe hatramin'ny faran'ny volana mars fa tsy mifara amin'ny sabotsy fa hatramin'ny raika amin'ny 30 mars. Tsy manina ihany koa raha ohatra hoe somary taritarisika ny sabotsy fa afaka miantso ny laharana taribi amin'izay mandeha amin'ny tele ihany koa tsika dia afaka amin'ny commande satria manan'izay hoe service livraison koa ny canal plus Analakely a ka afaka amin'ny commande ianao a dia afaka ihany koa réservena izay fitaovana complet zay. Akoatran'le miavaka le zoma le tolotra manokana ataony Analakely misy le tolotra natolotra reo teo ve manerana ny faritra le resaka pomosonsisa? Ie, mazava ho azy dia ny tolotra izay rehetra noteneniko teo akoatran'izay hoe fizarana manokana ny chocolat sy ny hoe dimy voalohany zay dia iraisan'ny botika rehetra sy ny mpanjizara canal plus izay hoe fihenam-bidy a sy ny bonus rehefa manao re abonnement alohan'ny fahatapahany sary. Eto ary ny fanentanana ho an'ny mpanjifa canal plus hiazakazaka satria fety ny andro any koa mila manjifa an'izay ny mpijery fahitalavitra. Ia, entanintsika moa zany zay mbola tsy manan'izay canal plus zay dia araraoty zao satria zay le fihenam-bidy a tsy isan'andro misy an'izay fihenam-bidy zay fa mba hahafahan'ny mitondra ny mpasika izy zao dia araraoty a 9 ariary monja mahazo an'izay hoe fitaovana complet a miaraka amin'ny installation miaraka amin'ny bouquet évasion manitra ny ray volana. Dia tongava ihany koa tsy maninona e mba anisan'izay hoe mahazo canal plus anao mahazo an'izay hoe mety t-shirt na mug na ihany koa elo a canal plus ao amin'ny botika Analakely zay ndraiky hitanay io ny laharataribi afaka commande sy mireserve sahatsika ahafahatsika mahazo an'izay tolotra miavaka izay tsy adinitsika koa ny sivy folo masa misokatra ny botika canal plus Analakely ny tapakandro maraina dia manomboka amin'io zoma ihany koa dia misy ny fizarana chocolat sy ny 30 ihany koa ny andro sabotsy. Fendeventy koa izay fanazavan'izay akasitranako ianao nampafantatra izay tolotra izay fa anoizantsika ny fampahalalam-baovao kosa. Noraisin'ny Aissatou Diallo talempitantana ny Afrika Sirio Talemaro eo anivon'ny Centre de Commerce International CCI ny ministry ny tontolo iainana sy ny arena lovainjavy Max Anthony Rinafontaine ny 20 martsa 2024 tao Genève Suisse. Tanjona ity fionnaitiny hamaritana ny fomba hafahan'ny Centre du Commerce International CCI manohana an'i Madagasikara sy ireo tetikasa tanterahana eto Madagasikara mikasika ireo famokarana ao anatin'ny toekarena maitso sy andraisany rehetra anjara. Eo ihany koa ny fampifandrindrana ny ezaka fampandrosoana toekarena tao Madagasikara amin'ny lalàna iraisam-pirenena toy ny fandrarana ny fanondranana eo anivon'ny tsena iraisam-pirenena ireo vokatra avy amin'ny ala isan'ny nodiniana ny fanamafisana ny fahaiza-manaon'ny tanora sy ny fanodinina ireo akora avy nampiasaina tamin'ireo orinasa mpamokatra lamba taona ihany koa nanamafisina ny fiaramiasa amin'ny Madagasikara sy ny CCI. Tombontsoa maro no azon'ny Madagasikara amin'ny fiaramiasa amin'ny CCI isan'izany ny fahazoana fanampiana avy amin'ireo manam-pahaizana iraisam-pirenena mikasika ny varotra miaro ny tontolo iainana ny fanohana raha teknika sy stratejika amin'ny fampiroboroboana ny toekarena manaja ny tontolo iainana. Ity fiaramiasa ity izay anamafy ny fifaninanan'ireo orinasa malagasy eo amin'ny tsena iraisam-pirenena ary anamafy ny fanatanterahan'ny Madagasikara ny fampandrosoana ny maha olona ny indostria sy ny fanodinana ara-toekarena ary ny fanjakana tsara tantana araka ny voafatry ny lalam-pahamehana voafatry ny ministeran'ny tontolo iainana sy ny arena lovainjafy. Mbola mitohy hatrany famotehan'ireo olona mpanaoarina fandrehitra ny alarovana Mikea ao amin'ny distrika ny Vuliara faharoa na dia efa nisy aza ny fanentanana ny fanesy sy ny fampitandremana matetika. Ny farany herinandro lasa teo izao dia sarety miisa 7 fenoarina fandrehitra izay namboarina tao anatin'ny alarovana Mikea no sarony dinabe raikitra ny azo lava tafatsoaka ny efatra tamin'ireo sarety raha toa ka tratra sy voatazona ny sarety telo izay samy nitondra saribao 30 gony isany avy. Nisy ny fidinana ifotony nataony eo amin'ny distrika ny Toliara faharoa tany amin'ny komina ny Ankilimalinika androany nandiniana sy nijerena ifotony izao raharaha izao. Manoloana antsindry miatra amin'izany alarovana Mikea izay lasa vakoka iraisam-pirenena zany a dia nandray fepetra teo anivon'ny OMC niaraka tamin'ny mpitantana
izany parika zany izany hoe ny MNP zany dia nanao ny fanitanana rehetra mba ialan'ireo olona sy izay manimba izany ala izany misy mikapa ala misy manao charbon rehefa vita ny fanitanana izay atao dia miditra amin'ny fanasaziana tratra reto charbon miisa sivifolo izy io ary efa natao zany ny procedure na saisie eo amin'ny famotorana ireo olona tratra ary tsy maintsy mandalo an'izay procedure rehetrarehetra izay zay olona tratra fa efa vita ny fanentanana izay nataony mpikambana amin'ny OMC. Ny antsoireo mpanao politika avy amin'ny foko vezo mba hahay hifandevitra ary hifanaja manoloana ny fanehoan-kevitra ho fandresen-dahatra ny vahoaka amin'izao fotoana fanomanana sy fidianana izao ireo ray aman-dreny ara-drazana avy amin'ny foko vezo raha ny hita eny amin'ny tambazotra serasera dia betsaka ireo kandida avy amin'ny foko vezo izay hirotsaka ho fidiana amin'ireo fifidianana ho avy izao. Misongatiavantsika rolahy, matetiky ny raha tsy mampifankatiantsika ho an'ny mpanao politika ananika izao raha depute avao tsy hay izy ireo fanekeny fanjakana vasa misy vezo fito na lily na eny ilatsaky depute tu larety hanao kory ilay vezo rety amitoy hifamaky loha sa hanao kory hoya hoe politiky politiky mandalo fa filongoa io filongoa tsy miara mba mianara tsika ty atao ilongontsika naboaroary roa lafavy ty politiky za mifanohitsy rozy mifampitatatata avao anaty radio avao fambaroa rozy mifampievite ifandombera fa tsiketo lafa atao mialy izay le tsy mifandevy maty ka hoy zahay fikambanandrazany antsika na ho maro nareo vezo ilatsaky na amin'ny depute na amin'ny maire mahaiza lahy mifandefitsy mahaiza mifankatea fa mbo hifankahita amin'ny tanàntsika toeto avao ane hamaray mpakamaray hafa tsy ny anay raha mba azo atao. Tsy dia fantatry ny fiarahamonina loatra matetika ny asa sy ny fisiny ny fitsarana momba ny kaonty mitananjara toerana lehibe nefa izy ireny raha tsy ilaza fotsiny afa-tsy ny fandiniana sy ny fitsarana momba ny raharaham-pitantana ny kommunina mba amin'ny faritra na eo aza ny olana samihafa fa sedrainy ny fitsarana momba ny kaonty na ny fitantanam-bola saiky manerana ny Madagasikara toy ny tsy fampipitaovana ny tsy fahatombana ny fotodrafitra asa dia vonina izy ireo hametraka fanamby isiny ny ahitarika sy fitantanana mahomby eo anivon'izay fitsarana momba ny kante izay izay indrindra no ifantohan'ny atrikasa mandritry ny telo andro atao eto ampefy faritra hitazy nanomboka ny 5:20 hatramin'ny 7:20 mars ahitana ireo tompona andraikitra sy lehibe ny fitsarana momba ny kante manerana ny Madagasikara. Mba hisy ny fifanakalozana ny fitrake fa mitovy ny fomba famoana ny fitsarana ary izay hoe bonne gouvernance zany moa dia mifandrindra amin'ny politika mpanjakana dia ny hoe fanatsarana ny fitantanana sy ny hoe fandrarana eo anivo ny fanjakana. Etaetan'ireo tompona andraikitry ny fitsarana momba ny kaonty ihany koa ny tokony hanofanana ireo mpirakidrara anana ny fahaizana manokana momba ny pitsony ara-pitantanam-bola. Amin'ny mahiray vatsy iray aina sy ny fanehoana ny firaisankina amin'ireo zandary sy ny fianakaviana izay niara ny famaizana trano tany amin'ny escadron porté numéro 1 eny Mahazo Arivo ny sabotsy 23 mars 2022 dia tonga nampahery sy nanolotra fanampiana izay voatsirambon'ny tanana ho azy ireo teny toerana ny antenimeran-dolona izay nisoloan'Andriamatoa jeneraly Ravalomanana Richard Mivady ny fanotrona tamin'izany ny filoleritriny antenimeran-dolona misana ny faritany avaratra Eric Besoa ary ireo mpiara-miasa eo anivon'ny antenimeran-dolona nanolotra lelavola vary folo saka kojakojan-dakozia maro samihafa lamba fitafy sy lamba firakotra ireo traboiny ankoatr'izay dia horaisina an-tanana ny fifidianana fitaovam-pianarana vaovao ho an'ny zanaka ireo zandary mahitrano mampalahelo ny filohan'ny antenimeran-dolona fa misy ireo olona izay ratsaina manararoatra ny zava-misy anakiviana ireo zandary amin'ny alalan'ny tambazotra tserasera kasika ny fanatanterana ny asan'izy ireo ho an'ny tanindrazana naseho hoy izy fa miray fo saina amin'izy ireo ny antenimeran-dolona manoloana ny vona ny hatra tamin'izy ireo nankahirany koa ireo tompona andraikitra rehetra eo anivon'ny zandary maria tsy ho kivy fa hanoyatrany ny asa sy ny fanolorantena ho an'ny tanindrazany
Tokantrano miisa 20 no niarana ny famaizana ary simba tanteraka ny fitaovana rehetra tao an-tokantrano tamin'ity famaizana trano ity. Ny tsangana an-trano tao amin'ny kazerna ny zandarmaria Mahazoarivo ny 20 marsa 2024 sy 20 trano 20 isa no may ary fianakaviana miisa 70 no trabona vokatry sandy. Ho firasakina amin'ireo tokantrano miarambonina ireo moa dia tonga nijery ireo trabona ny ministeran'ny mponina sy ny firasakina court-circuit no nahatonga ny firehetana ny zoma 20 marsa 2024 sy 20 tolakandro tokony tamin'ny 4 teo ka nihitatra izany. Trano 20 isa no may ary fianakaviana miisa 70 trabona. Olona miisa 70 ary 20 amin'izy ireo no mpianatra. Tokantrano telo no tena maikila tanteraka ka tsy nisy entana azony raisina. Tsy nisy kosa ny ainana fohy araka ny nambarany iray tamin'ireo maitrano tao an-toerana. Nitondra ny anjara brikiny amin'ny fijerena azy ireo ny ministeran'ny mponina sy ny firaisankina tonga nanotrona andramatoa ministry ny mponina fomendraza Aingo Elizette tamin'ny fijerena ireo trabona ireo moa ny solombam-bahoaka voafidy tamin'ny boborotany faharoa. Fa misy ireo faritra vaovao ahitana fiakaran'ny tany sy fanjarian-tsakafo araka ny tatitra ny ofisim-pirenena ho an'ny fanjarian-tsakafo na ny ONN. Samena be izay ahitana tambony amin'ny tsy fanjarian-tsakafo. Antony maro no mahatonga izany izay ilaina hitondraina paikady sy ampidirana anatin'ireo faritra hidirana sehatra amin'ny ady amin'ny tsy fanjarian-tsakafo. Araka ny atontany isa eo amin'ny sehatra nasionaly, zazay 4 no tratra ny tsy fanjarian-tsakafo mitarazo ka raha toa ka zaza 9 amin'ny 100 ho an'ny tsy fanjarian-tsakafo mahery vaika. Ahafahana manitsy sy mandrindra ny asa tao amin'ny ady amin'ny tsy fanjarian-tsakafo, nanatanteraka fivoriana voalohany androany komity mpanaramaso sy mpanao tombana ny tsy fanjarian-tsakafo kafo eto Madagasikara. Mampitendry ambolona amin'ny sarin'ny omegarana efitsaona. Ady maro lafy ary mbola mitohy ny ady amin'ny tsy fanjarian-tsakafo eto Madagasikara. Vao maika mantsy ny tombo indray ireo faritra ahitana tany tsy fanjarian-tsakafo araka ny tatitry ny ofisim-pirenena momba ny fanjarian-tsakafo. Olana maro no mahatonga izany izay misy ifandraisany amin'ny fahasahiranana iainan'ny mponina. Tsy maintsy ahitsy noho izany ipaikiady ampiarina sy ny fomba fiasan'ireo mpisehatra samihafa ahafahana mampifanandrify ny asa tao amin'ny filan'ny faritra ahitana tsy fanjarian-tsakafo. Io no fahana manao tombana sy manara-maso zany hoe inona marina ny vita teny fotony, inona daholy ny asa natao, iza daholy no nanao azy ary taiza ary inona ny fiatraika an'izany. Misy an'ireo hoe indicateur hoy isika ireo mpamaritra isa vitsivitsy fifanarahany rehetra fa tsy hoe foronona tsekory vohatra fotsiny ohatra hoe ny isan'ny zaza retenentsika hoe rehefa refesina ny sandriny zaza, rehefa lanjaina firy ny isan'ny zaza tratrany tsy fanjarian-tsakafo mahery vaika amin'ny tarasoka sy ny sisa sy ny sisa. Be dia be ny atao hoe indicateur karazana taremarika entina manao tombana zany ary ilainy ireny. Iroso amin'ny fanisana ny tsy fampiany ireo otrikaina samihafa eo amin'ny ankizy ihany koa ny ONN araka ny fanazavana anisany tranga iray mitarika amin'ny tsy fanjarian-tsakafo izany saingy tsy voajery hatramin'izay. Efa nankatoavana ny irosoana amin'ny fanisana io ahafahana mametraka paikady manokana araka ny fanazavana trany. Nisy kosa androany ny fivoriana voalohany no tanterahan'ny komity mpanaramaso sy mpanao tombana ny tsy fanjarian-tsakafo eto Madagasikara. Horaintsika ny voambolana. Toy izao indray ny voambolana ifankazarana mampiasa azy ambulance. Voambolana anankasina ny ambulance amin'ny fiteny frantsay no hoe ambulance dia ireny fiara voatokana mpitondra marary ireny. Voambolana izay azo ampiasaina amin'ny andavanandro ohatra ao anatin'ity fihezateny manaraka ity. Ny omby be ny aretiny ka voatiry tsy maintsy natsona ny ambulance hitondra azo hotsaboana any amin'ny hôpitaly. Hitantsika ihany koa voambolana ohatra ao anatin'ity fihezateny manaraka ity. Ny olona nianatra namily ara-dalàna dia mahalala fa tsy maintsy omena lalana ny ambulance mitondra marary fa ireny no tsy maintsy laharam-pahamehana na dia misy aza ny fitohanan'ny fifamoivozana. Rehefa izay ary ny fantatsika dia azontsika malagasy ampiasaina amin'ny andavanandro ity voambolana fanagasiana hoe ambulance ity rehefa amin'ny teny malagasy araka ny tokony ampiasana azy. Sarobidy ny teny malagasy ary fahaizana mahafehy azy. TV Plus Madagascar.
fotoana izao izerentsika ny eo ara hoe tombola sardine liberator azahoanao loka tsara be sy maro be fisarihana ny 20 aprily 24 arivo mandraisa anjara dia nyzao anazavana fanampiny 034 49 066 60 sy ny bijoteri ravaka mividy volamena manao ny asa rehetra momba ny volamena sy volafotsy magasin nouveauté beorichk box 3 antanarenina mba ny pharmacy pergola Sini, nous sommes le représentant exclusif de la marque White Chai à Madagascar. Notre garage et showroom sont à votre disposition. Nos techniciens qualifiés avec des matériels de pointe sont prêts à vous accueillir pour la réparation, la maintenance et l'entretien. Oh, hein? Oh, hein? Moteur! Action! Aussi? Oh, hein? Alors, je suis là. Je suis là. Nu la șefa m-ambulia să vândă vol, să am firea notată în mijă. Ei, e tânăr de bămân, n-am avut cum îți e? Te pecea pecea? Sorry, tati era când să iei fan rin prima nu pucând doan. E fa țapac. Te fani zic cine mai e? Asta am tins sune, e fa ec, n-a nici cei, n-a nici pun, n-a trecut să iei cum e na. E la nici trei tână ca. Sane. Era să cum a fost stiv tot în doanis. La când am anapa chef tăm, zei te nici pusi am zei nu-mi ție nu avie. Hahaha. Asta am uitat mai tânțe, n-am mai atât câmp tânțe. N-ați să-mi tine rena de fțir, n-au ana, fțup cu. Ue, manin? Siral, la litansil, litansil, e va ieși cu mici. Ue, s-a dat nouă, s-a dat ascuțară. Direct, zic, în acurunia ta, vina ta. Tăm tu viam noli fapte, tăm tu viam nali la. Asta m-a mers și rala. Asta e nu vă tie, n-ai? Sunt tine, n-ai? Să vă ajut unul anat, de fapt să pacu ansancu. Să iei n-am atât cu noi? He, istoria, cu evi nu n-o chiar avanuiesc că mă muca istoria, tic, tic, șator. Cum ești publicat și anatoc, te-mi comand chel, te-ai sinat șator, chel, cu evi. Mi s-au, hai că evi, valți timp cu tăle la e, te mi-aș cu mi-aș cu tine, să andri, te fapt. Să ai cum, că ți-am cu taul în sipa cu reda, te uzea locul, tu stic, să ne noi mi se rifal, la valoc tot în durie. Să încheți oamenii pe să-i rupe. Eu am să cer luăm zaftia fansane. Fasau. Fasau. Sați mă ne ce ce iară cam nou mință. Sa e ne tică nou, sați mă dau, eți tică nou. Ui tică nou. Fa. Ți ftea vana ulndru am le ve, te rac țic. Ți an mință. Ți tira calu. Fat fuțe zan. Ah, ți tira calu nai fat. Fuțe. Fa ti cu ce nana ta, o ce nama na fuțe na o ce ți-a cu ce ftea cu antalise. Ftea cu nou, va ți ui tara tara mă nou, curea va tisbe nou. Ba uie, mă mândefa căra, mă mândefa comentera, ba uie, mă trebuie să capu tot. Da, până antichin, rene tară în nouă, și rame. Da, mă mândefa fnacea să facea publie, nu, de mândefa căra, mă mândefa reacțiunile, ha-ha-ha, inia, cu față-mi tic, să ne-o cuve tară în nouă. Da, nu, am gata, am cu câte mbălă mut, mi-l acul, chiar și pe curăță, e fan, e fan, e la cu taul, taul, băi, ți-am în nouă, să fac, roane, n-a pachet, am lepirea ațiche. A, ca tice, nu, fa, stați tară în nou, stați iară, ca cu. Tine, si, si, rene nouă, uite, ne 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 Pocos în ghezi o panță? Pocos fați, ți metem nața, ți taram noua, ți tia noua, acolo am o epsi pe stuip, fați să iei terac. Fati cu nouă ce fteavă, cu antalise ne tacu, n-amăn. Ți vă te rutiniul la irai, rei făsari cheam nou, azi am avut fteavă nouă na tirtirt. Cupe! Dau la poate! Vedi-te! În cum mergea cu mandra presă, că mandra ptava tu plasit în covavi, sungadena, cu se înrebet în igrasia, în ce situirul. Tante Raina, ni te lusi e facea me, e facea în grupul suarivu, e tu antanarivu, ni eți chiar arapana tanza atena, na tu cana oaniru urna sa gazeti, anatini intermedia, e facea în grupul suarivu, ni taranza bolna kicha la lovni urna fitu, si ni taranza basketbol la lovni la sinvavi, nu ifan nana mangicea ni eți chiar uent, ce ni fan ramasu, iru plalouze tu cu ni piasa recce, am niru urna sa gazeti, unip caracaj, afaca mangea zarayan cu, iru pano gazeti, anem ni faccia rifa ma feno i rufe pece attacchina am ni fi fannanan e vam suco c'è ni fissura tananarana i zem farna ni rechiam rupul april e facciam rupul si ju a giv mam tina giam luna e om nisarni arfi tra gut manalna
Iditra amin'ny andian'ny fahatelo amin'ny titaonity ny hetsika intermedia efatra amby roapolo amby roa arivo, izay anisan'ireo hetsika atao hanamariana ny andro maneran-tany ho an'ny fahalalan'ny asa fanaovan-gazety. Mandritra ny roa andro ny hetsika amin'ny titaonity mba hahafahana manome fotoana bebe kokoa an'ireo mpanao gazety ilalao sy fankalala araka ny fanazavana. Ny telo sy efatra mey no hanatanterana izany eto Antananarivo. Mijanona ho ny taranja baolina kitra sy ny taranja basketball ny taranja hifaninanana. Tsy hanavany izy io rehefa olona sajerasera fa rehefa mampiheno fiketra miavaka manajara fo. Ny sara fandraisanajara dia 60,000 ariary ho an'ny hipa iray, ary ny taranja izay andraisanajara toy ny tampodasa dia ny fotaseta dia ny basket mixte, izany hoe sady misy lahy no misy vaviny ilay basikety. Misokatra ho an'ireo orinasa ny gazety rehetra ny fifaninanana na eto Antananarivo na avy any amin'ny faritra. Afaka manana ekipa maromaro ny orinasa ny gazety iray saingy 6,000 ariary isaky ny ekipa ny sarany fandraisana anjara. Mahazo mandray anjara avokoa rehefa mpiasa raikitra ka manana laharana ampiasana sy vao maro ny tompony andraikitra amin'ny sanany maha-olona. Iahenjana ny mpikarakara ny intermedia efatra amby roapolo amby roa arivo amin'ny titaonity mikasika ny fanaraha-maso ireo mpilalao. Enjakenjana ny fepetra raisiny ny mpikarakara tamin'ity efatra amby roapolo sy roa arivo intermedia ity anarenana ny tsinety tamin'ny telo amby roapolo sy roa arivo. Raha ohatra moa ka andray anjara dia ao amin'ny pejy museum ao no ahitana ny mombamomba ny fandraisana anjara rehetrarehetra. Misy ny fiche d'inscription izay téléchargena, misy ny fiche d'engagement, taratasy avy any amin'ilay orinasa iasana zany ireo dia tsy maintsy simeno de rasy. Hatramin'ny iraika amby roapolo aprily efatra amby roapolo amby roa arivo ny fara fisoratana anarana amin'ny intermedia efatra amby roapolo amby roa arivo. Efa misy ny taratasy fisoratana anarana afaka ilaindreo te handray anjara amin'ny fifaninanana amin'ny tranokalan'io lavitry ny mpanao gazety. Dia izay ihany koa no entiko mamarina ny fampahalalam-baovao amin'ity alina ity. Mankasitrikantsika naraka izany hatramin'ny fiaran'ny velona tompoko.